Info, news, Vauvo. Info, news, Vauvo. Info, news, Vauvo. Manaraka ny lokary la voix de Madagascar hatrany anao manolotra ny arabam-pifaliana tompoko mpandindomindoza ny vakoka voronan-tsary sy feo eto Madagasikara. Vokatry ny krizy izay niseho teto amin'ny firenena dia maro ireo lasa lavenina ireo vakoka ireo. Maika araka izany ny fitandroana sy ny fitahirizana azy ireny araka ny nambaran'ny talen'ny ofisy malagasy ny sinema Andriamatora Arsantieri arahantsika manaraka izao. Matanjaka be ianao e. Hoe statistique exacta mbola ao anatiny tanteraka ny teknisianina tamin'izao jery. Ny hita zany a dia mafy mihoatra ny atsasan'ny arsiva mijery. Nefa kosa raha tadidika tsara nisy na te sinemedia. Sinemedia no anisan'ny sehatra anankiray a mitazona an'ireny arsiva ireny. Ary zay no hoentina androany hoe mbola misy ireo archive zay tsy mbola vita numérisation nefa mbola be manao le numérisation le izy tsy hoe afaka moka chiffre exact tsika satria na ny répertoire azo mireny ary nge indraindray manahirana ihany fa ny azo atao fotsiny hoe mbola misy eo amin'ny 4000 heure eo zany ny archive nationale audiovisuel mbola mila karakaraina aingana satria isan'andro de mipotika eo isan'andro dia mipotika na ny resaka toetrandro fotsiny ary fa vao mandomando le tany a dia mipotika le pellicule cinéma anankiray musée national maninona moa raha tsy atontsika musée régional fantatra fa reo le nosy raha vavy reo a mbola tsy manana zay structure zay nefa manana vako izay mifandray ny tantara an'i Madagasikara izy reo le nosy reo zay le vinaviany zay zany a efa andalana ny eritreretana ny anaovana azy. Tafiditra ao anatin'ny fankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny vakoka horonan-tsary sy feo dia misy ny hetsika karakarain'ny ofisy malagasy ny sinema. Tafiditra ao anatin'izany ny fikaonandoha amin'ny ady atao amin'ny piraty. Mbola ny talen'ny ofisy malagasy ny sinema hatrany no mitondra ny fanampim-panazavana. Androany koa ny lancement officiel ny atao hoe forum national mikasika ny ady amin'ny piraty. Izy io dia mikasika ny sarimihetsika, mikasika ny produit cinéma malagasy izay fantatra fa tsy sepotra intsony le cinéma fa maty tanteraka. Maty noho ny produit piraty, maty noho ny herisetra ny sasany moa zany. Dia anatin'le andro anankiroa reo zany no hikiondoa ny mpanao sarimihetsika rehetra eto Madagasikara hoe inona ny tena olan'le piraty a, inona ny vaaolana maharitra solution durable hoentina atao anatin'le lalàna mikasika ny sinema. Lalàna mikasika ny sinema mbola tsy manantsika na mi-politique nationale ny sinema ary mbola tsy manantsika. Fa eo an-dalany ny fambolavolana an'izay a ny ao ministera ny onomasi
ary izy io dia hiainga avy any amin'ny fotony, hiainga avy any amin'ny repandrarasa ary mentsika tanteraka mihitsy ny reto no tianay arafitra anatin'nyranandro. Ny mpanao sarimentika rehetrarehetra, satria hatramin'ny videoteky natsona anatin'io forum io, satria ny videoteky no atraiky ny mpanjifa faharoa ariana ny pirata. Dia anatin'izay koa hoezahana koa avoaka hoe ny fanabeazana ny fanjifana eto Madagasikara na ny esprit de consommation. Ireo le vahoaka ireo a mila kalitao izy, mila vokatra izy jereny, ary anatin'izay a mila beazina izy hoe mba hanampy an'ireo le mpandraraha reo zay efa maty maty izy a ary ekonomika, satria raha misy filma avoaka ny amin'ny sivy amin'ny folo dia efa feno pirata eraky Madagasikara.